Iza tuvo, iza tuvo, palimbi ne narandraya na reuni, na narizo muandira kisari sangano, sangano fasano kijasi kari. Iza tuvo, iza tuvo, palimbi ne narandraya na reuni, na narizo muandira kisari sangano, sangano fasano kijasi kari. Sasanya andra tawatanam cincang tutu ambava kama lala nana usai fanenan emana nala karabu mira mira naravu rav afalina cium bicara tena cena rasena mani fanen mirai kijai kte malai misarake Fitiava matotra fa tsy mosimosina nampifatotra ny alakôsy Teresina hatra ny atitsara fa mafiorina ka andeha mba hivady Nampetsipola iadalo, ferikirany kalokalo Miarombolany ny alotsy, tsy ankitsany ny alady asabotsy Torojorotsy, alamady alotsy ny tositosy Velona iadam-pinaritra e maro faro maro dimbo maro tanonena hanana fahasalamana tonga lavatra ka hanana fanambinana feny dia alay misaraka tokoa ka namandry nareo na mahatsiaro na mandeha nareo na mitoetra ny herinisy andriamanitra omba sy tantana anareo mandrakariva dia ho mafy fatorana noho ny tady ny tokantranonareo mivady saova tsara tenin'andriamanitra e Sova tsara tenin'andriamanitra e. Tompoko lahy sy tompoko vavy miaraba sy mirary soa amintsika mianakavy
Manao ny zavatsara tena andriamanitra indrindra tafoana zavatsara eto amin'ny fandarana havitafo asina sovohitra tantara sy fomba ity amin'ny alahady alahady efa katoka tanteraka ny fankalazana izany taombaovao malagasy izany isika efa 25 volana febroary sady androany efa andro vitsikely sisa alahady ray ao arinin'ny anio sisa dia katoka tanteraka isika ao anatin'ny fankalazana noho izany dia ireo isika mianakavy tonga amin'ny fitenin-drazany ity manao hoe raha midona ny oranakaratra vaky tsy pelana ny any an-jafy raha mipaika ny oram-pitiavana mitsanga amin'ny toetra ny ti sy ny ti na indrindra ihany keo amin'izany ianareo mba fiti bakobako ny anay taovy ti belabela ka nareo any te velona mako zay eto mba te hitokelaka tsy aleo tsy hitokelaka rery fa ho aroso iaraha mijery ny tafa ny dinika rehetrarehetra zay ambona antsika mianakavy ao anatin'ity fandarana avitafy ity mbola manantitra ny fialantsiny foana ihany araka ny teniko tamin'ny heriny de ho zany teo be rahasalama fa tsy avelan'ny aretina mbola ao anatin'ny tsy dia fahasalamana loatra ny tena tsy hoe fahasalamana makaizy akory ny fahasalamana to matanjaka tsara ihany ny vatana fa rehefa tena reraka izay moa di feo aloha ny lany voalohany rehefa madiva ho lany ny pilina dia me ambanimbany ny oparleur dia ny feo izany ny fariparina kely noho ny aditsiny andraikitra ny rotoroto isan-karazany maro ere anarivosana tahaka ny angadomondro manetsa be reny ohatra maso nympandrary jereny ny andrira ny tazany ny andalandrambony dia izany rehetrarehetra izany no mahatonga antsika somary fariparipeo kely fa ialatsiny alapondro tsy hoe mikasokasoka akory ny tele anareo sao dinareo gaga fa ny feoako mihitsy no farina ily hoe tsy hitako tsony zay marina fa ny feoako fotsi ny farina sady matory a miarina ozy le kivazivazy talotany tanàna tany eny tompoko zalama koa mirary soa foana dia za motratry ny taony sika rehetra e zany zao nitako eto ambany maso eto mirary ny sosiny tsara indrindra tokoa amintsika mianakavy ho ambinindrary ho andairatsy hodrano zao zao misy namana vao tavaverina avy any ambanivohitra avy any andramasina any vao tamin'ny maraina ny ona efa fararano any an-tanàna zany zao dia miraba sy mirary soa amintsika mianakavy tompoko amin'izany a dia mba avita taona avita vady aman-janaka avoky fianakaviana avy tany ny didy aman'andraikitra rehetra ary anana ambiampy amin'ny taona manaraka ny ny vary vokatra ny vary andriamanitra ny vary izay nakarytsika hoe any an-tanàna manao fararano zany zao ny any an-tanàna dia mahafinaritra amin'ny mandre an'izany betsaka ihany koa ny toerana efa mena vary eo andrefa-tanàna amin'izao fotoana efa tsy lavitra intsony a efa mandeha daholo ny zavatra ray manontolo ny any amin'ny faritra misy anay aty amin'ny faritra karatra aty no asa mbola tsy nahazahoko vaovao aloha mbola tsy nahazahoana dinika tsy nahinona tafa hoentsika mian-dalana eo daholo ihany zany betsaka ihany koa nefa mampakabary atao amin'ny tapany avarabaratra ato zany ny ilan'ny lalana fahatelo lalam-pirenena fahatelo dia efa mahafinaritra daholo zany rehetrarehetra zany tompoko mirariny soa mirariny tsara amintsika mianakavy zany no manambara fa efa ho vaovao ny taona e efa ho vaovao ny taona satria andraso aloha henako kely fa misy feo ny ordinatera eto amiko eto a dia manjary lasa feo an'ity indray no reko andraso ahenantsika kely izy a dia afaka miresaka malalaka tsara aminareo a mirindra sy milamina ny zavatra ray manontolo ahan tao ary efa mampakabary zay efa tonga anatin'ny vanimpotoanany fararano zany tsika zao zany hoe jereo fa efa manao zay faraheriny koa ny any an-danitra amin'ny fanadiovana sy fanesorana ny zavatra rehetrarehetra manelingelona antsika olombelona eto dia efa ao anatin'ny fararano zany hoe tsy hoe efa tapitra ny orana fa ny orana mbola misy fa efa mamaraparana zay le hoe fararano dia rehefa fararano zay dia miaka bokatra zany hoe zavatra indrindra raha jerevantsika eo amin'ny lafin'ny natiora zany dia efa mandingana ho any amin'ny taona vaovao mihitsy sika satria efa miakatra ny vokatra hoe miakatra ny vokatra andro fararano andro ny tsena be mipaosiny malabarika eo amin'izay mifehy vola be dia be niditra n'ilay hôtely a lany vola ny alamaina fa tsara petrapetraka ozy tselonina efa mandingana mankany amin'ilay taona vaovao zany tsika mato fararano zay ny andro tsy mbola tapitra ho zany ny orana fa ny orana mbola misy ary mbola isy tokoa ny orana fa ao anatin'izay indrindra efa fararano isika dia mazavy zany fa miakatra ny vokatra hoziana ny taona vaovao zany ny taona dia mifaly ny ambany lanitra dia mirava ny ambany lanitra misomebiky ny ambany lanitra satria tonga andriamanitra vary vaovao miakatra tanàna tonga andriamanitra dia miaina ao anatina fifaliam-be lanonam-be dia anaovana santabary manokana mihitsy dia anaovana lanonana goavam-be ho an-tanàna dia miara-mifaly ny fianakaviana rehetrarehetra dia mifanatikira dia miara-milalao dia manatitra vodiakoho an'ny ray aman-dreny dia manatitra santabary ho an'ny voalohan'ny manjaka dia zavatra ohatra izany ny fatao hatra amin'izay
Desotik soto ngao natan zay fan ton zay zay nitoko ya alat raisi jam dia nian rani pa fatilo fula na march ya warina zay so din ton bafa wa so di bola mis tsama lala yan de sua na ifona mu mana tran tsare tida na ifona inkyun ma palala akalaza ni ton bafa malakasi tsiki am ni fa ful sfara kiam ifulo fula na march wa vzau miu pana rinda mzay ni akamarun de sakareta zay ure sa akwe ton ruani fa ma pumano fa ptira na kiel futsi ni alu zan bakaraza no tranwe ni lokan mission sosini ni akanzon mission susini ni fulun mission sisini fan ten basi na sasini wot sai ni fan dian zavar awanatan zay ni na zan ya jero tsara fa efa mitafy mena zao ny fody efa mamono mena ny asana le asana ataontsika hoe ranjo efa mamono mena izy amin'izao zany rehetra rehetra zany efa fanambarana isa taona ny taolo tsy mba nanisa hoe firy taona moa zany zao tsika taona firy tsika tsy manisa an'izay izy fa izy dia mijery hoe zao ranonorana le ranonorana nandalo teto dia io fa miverina dia zay nijerevana zao voka goavy zao ny akadrotra zao ny akabary reny no anisana hoe zao taona zany zay dia io zany zao tsika fa fanverina indray tamin'nyhery taona nisy farany an'izany asana namono mena dia io tsika zao fa tonga indray namono mena ny asana dia zay zany ny atao hoe miherina ny taona feno tsara ny taona ray amin'izay fotoana izay tsy misy zavatra miovaovy eto tsy misy zavatra miovaovy eo feno tsara ny taona ray amin'izay fotoana izay raha ohatra zany ka nandalo teto zany ohatra zao hoe ranonorana matevina be dia miandry an'iny iverina andalo heritaona zany zay iny ranonorana iny mahalala fa heritaona ny iverenana eo fa tsy hoe mipotra tapoka iny afaka telo volana tsy mipotra zany fa miherina ny taona dia ohatrazay zavatra efa tsy atoro amintsika mianakavy zany ary efa tsy zava-baovao amintsika saingy mamerina indromana ny antitra olona nytanika hodinanto mamerina indromana antitrantitra olona inandoko rofia dia ataontsika ihany zay mampilamina ao anatin'ny fifanazavana rehetrarehetra zay ny fandehany dia eny ary inona hono le hoanin'le inona le tsy hoanin'le voan'ny rhumatisme efa nyresako tamin'ny heriny ny resaka makasika ny fanafody koa zay efa vitantsika tamin'ny heriny androany efa resaka tao mbavao loha tsisy resaka fanafody tsony aloha fa mba mijery ino ty izy ty zavady indrindra mijery ny fandaharako tamin'ny heriny nareo a zay mbola mitady an'le resaka fanafody sy ny tamin'ny tamin'ny tapabolana fa androany sika dia efa iompana tanteraka ao anatin'ny fankalazana ny taombaovao malagasy zay atao etsy mamasina moa tsika zany tsika eo mamasina foana satria zay ny fomba e ataloha ny vahoany manjaka teny anaty rova fa ny vahoaka kosa dia nomeny any mahamasina ary midina makeny any mahamasina ny manjaka ny kabary amin'ny vahoaka ka eny mahamasina ny fankalazantsika ohatra ny fataontsika isan-taona ihany eo fotsiny zany tsika vao mandinika tsara fa teneniko anareo mazava eo hoe aiza ho aiza eo mahamasina fa tsy maintsy eo mahamasina moa zany araka ny fomba sy ny fanao tsika tsy manova nininona fa zay fomba dia zay foana nytanterahantsika isan-taona etsy mahamasina ny fankalazana amin'ny fahafolo sy faraiky amby folo ny volana andraso rehefa avy eo aorinany hira tonga dia miditra mazava mitantara amin'ny atsipriheny betsaka ny vaovao teneniko anareo mahakasika ny fankalazana ny taombaovao hoantian'io ty a aza misaraka aminay eto amin'ny fahitalavitra akony tv aloha na izanona tsy zany ankoatran'izay inona ny resaka tiana ifampiresahana sy ifampitendrena kely ny resaka nalaza be nandritran'iny herinandro iny a salama anko ay manao hoana mikasika an'la date 11 mars efa nahazo degré hoandro tsy fiasana aza tahitra natotina foana fa raha nisy zany tsy maintsy efa eninareo hoe tsy maintsy efa nalaza ve teto zany fa aza mbola mikirapaka am'izany aloha ampitaina mian-dalana eo foana ihany ny zavatra rehetrarehetra resaka nalaza be tamin'iny herinandro iny o za dia izan'le resaka voalavo iny zany tena ihany koa ahoany reny tsika gasy manahoana sy ny tariny toza hoe tsika nga sonoa e ny sonoa haniny aby na trambo na biby lava na inona rehetrarehetra io fa isika gasy mahalala ny hasina maha olona ny hasina mety sy ny tsy mety ny zavatra tsara hohanina sy ny tsy tsara hohanina dia misy zavatra zany efa nydinihany tao le ty azo hohanina ty tsy azo hohanina misy zavatra efa voadiniky ny taolo tamin'ny atsipirihany ka ny voalavo zany tsy natao tao anatin'ny zavatra hanitsika zany satria ny voalavo dia miakatra tanàna samihafa am'le za misy faritra anakiray zay ny nanako tam'izany fotoana zany za moa tsy nahalala ay fa le andro areo a tsy voalavo mitovy an'le voalavo aty tova voalavo ngeza be tena ngeza be any atsaha any le izy
Pas amu tsy nalala tamin'izay satria izy efa vita ohatra amin'ny kitoza kely ohatra izao be tapi tamin'izay dia nihinana tamin'izany mbola asa 7 taona sa 9 taona tamin'izay fotoana izay dia efa nihinana vao nanontany efa inona ity dia hanina ozy ny anarana io dia inona ho any dikan'izany dia izy aminareo any izy io voalavo izay avao nikoropaka hoe fa ahoana ary ity misy faritra anankiray an'izay efa nahitako an'izay zavatra io fa ireny any zavatra madio satria ireny anetsako fa le voalavo miakatra tanàna eto ohatra ny sary miparitaka be hitantsika tato anaty tambazotra tamin'iny herinandro iny a dia efa misy olona manao taofona kosa raha sanatriavin'ny vava andeha hampihinana maloto ny mpiarabelona mitakan'izany entitra ny sazy miandry an'izany eo anatrehan'ny lalàna azo saloha izany hoe efa voaray ve reny olona ireny sa nakaiza sa ahoana ny toyany sa inona ny maninona fa izany ho anisany tsy mavanina ny fiainantsika eto efa nataontsika aloha hevitra manokana mihitsy ay zavatra iny le mandeha ny resaka ozina resaka ozina ny fanalana ozina ny vokatry ny ozina ny zavatra rehetrarehetra ny anisan'ny tsy mahavanina ny 500 ny fiainantsika eto dia ozina mifanozina isika le manozina eo ihany fa le olona mahatonga an'le ozina koa eny lozy e satria ianao manao ny tsy mety manao ny tsirariny manao zavatra tsy ampahamarinana dia hozonin'ny olona ianao dia rehefa hozonin'ny olona ianao dia mety tsy mandeha ny fiainanao dia rehefa mety mandeha ny fiainanao dia ianao zany lasa milona ao anatin'le zavatra ratsy foana ihany dia vao mahay manitatra an'le tetidratsy hoentina mivelona satria efa mimitsoka le fiainana dia ohatra izao ny efa rany lasa manao tao foana lasa manao tao foana le izy ahoana moa zany misy fotoana zany lasa saina za tsy resaka hoe inona na inona fa mahita olona mpivarotra zavatra mandehandeha ah varotra zavatra mandehandeha zao ny fahalafosan'ny anomby a ny anakisoa aloha tsy haiko zay vidy ny fasady tsy mihinana ny tsy mikasika ny tsy mahafantatra an'izay tontolo nakisoa fa ny anomby zao ny alafosan'ny anomby efa ohatrinona zao ny kilaohan'ny anomby a ahoana misy olona mivarotra zavatra mandehandeha lazainy fa vita amin'ny anomby nefa ariary zato dia mahazo le ariary zato sy roanjato dia mahazo raha ohatra ka kelikely izy mety mbola azo ny eritreretina ihany zany hoe a satria kely le izy dia mba mora koa ny vidiny fa le zavatra ngeza be mbola misy telo tohizany sa efatra tohizany mifanjoy eo amin'le masikitan'le izy nefa ariary zato raha zao fahalafosan'ny anombo zao dia mividiny saribo mividiny menaka kely ampiasainy ny vidin'le hazo kely ampiasainy ny zavatra rehetrarehetra tokony ho ariary zato ve dia mahazo dia tena lasa mihitsy zany ny saiko nisy fotoana hoe tena mba anomby ary ve ty zavatra ty za moa tsy manandrana an'le izy tsy nihinana tamin'le izy fa eritreritra sendra mandeha zany reny anairana antsika zatra manao kibo an-tsena sy mihinankinan-kanina eny amin'ny sisin-dalana tompoko jereo tsara ihany zay asiana ny tongotra fantaro tsara ihany ny zavatra hohanina fa sao dia mihinankinam-pony ary zay tratra amin'ireny zavatra ireny tena tokony hiaran'ny famaizana mafy dia mafy sy mazana dia mazana mihitsy satria efa mamosavy ny mpiarabelona ane zany mitovy amin'ny hôtely tratra manao karbonetra zany ange tokony isy sazy ange miandry an'izany e le mpanao hôtely manisy kriky amin'le vary manisika karbonetra fa misaviana olona ange zany rehefa tsy manam-bola ianao ividanana vary sa aza am'izay tokony vidiny le entanao aminao aza manao hôtely le manasa olona any anaty raharaha any any anaty famadiany ho avy ndray zao ny famadiana manasa olona vorovahoaka be nefa asiana zavatra mitsatoka any amin'le vary dia tsy mahahina ny olona fa mihinana kely dia tonga dia tofoka manysavy olona ireny fa aza manao an'ireny rehefa tsy manana anasana olona aza manasa olona fa famisaviany zany ary ananana ao tsiny aza tony hoina ny olona mety tsy nahalala na mety zay voanao dia tsy miverina ntsony fa zao le andriamanitra ao an-tapony loha le andriamanitra ao tapony loha mpahameny soa mpahameny tsara mpandinika mpahita sy mpahalala ny zavatra rehetrarehetra io ihany mahafantatra ny nataonao dia ahoana zay le izy zay nasianao karbonetra dia efa manosavy olona zany misy olona ho ary en'le manao hoe ronono dia tapohana rano le ronono rehefa le anontaniana mitapoka ve le ronono atsy mitapoka zany io fa aza matahotra mihitsy anao fa tena ronono tena pure io misotro anao dia mody mitsatoka ary ohatra ny rano maloto zany anapohanareo ary rano madio io ka ary rano madio dia vakina fotsiny hoe nitapoka ihany le ronono
Ny mpanao kafe be da be amiko mpanao kafe amin'izao efa ranona katsaka. Le katsaka ireny nidorana atao may be dia iny tatavanina dia efa mandeha dia hoe kafe. Rehefa tsy manam-bola ianao aza manosavy olona fa janona zavatra ohatra izany. Aiza moa no vanina amin'ny fiainantsika. Iny zao misy resevera iny zao tabatabainareo any hoe sady tsy manajam-pandeha no manopa olona, mipiady aman'olona, no kizitim-belona, no mpamitaka olona mpanao an'izao rehetrarehetra zao. Dia ohatra ireny dia hozonin'ny olona ianao e. Tsy vanina izany ny fiainanao rehefa mitotona aminao daholo ny hozon'ilay olona. Vo avyavy kely ny orana dia mampakatra fre. Ratsiratsy kely lalina dia mampakatra fre. Dia manara roatra olona foana. Tonga ny hariva dia tsy tonga any amin'ny farany ianao fa miodina eny am-pandanana tsy manaja an'le kahie an'le andraikitra iny. Dia hozonin'ny olona ianao. Enjana be le zava-misy eto an-tanàna e. Saingy izay moa izany izy. Tsika tsy afaka hoe tonga dia hanome tsiny be fahatany hoe ka mijaly re le olona na mijaly ohatra ny ahoana raha tsy misy manome alalana anao andeha hanao ratsy olona. Na mijaly ohatra ny ahoana tsisy manome alalana hoe ay rehefa mijaly nareo dia mangalara, na rehefa mijaly dia misoloky, na rehefa tsy manana dia manendaa. Tsisy an'izany kosa. Asa hoe hiragasina izy avare moa le hoe zakan'ny olona ve tsy mba zakaina. Tsy tadidy fa hiragasy efa elaela ihany izy zay. Hoe zakan'ny olona ve tsy mba zakanao. Samy miaina ao anatin'le raha itentsika hoe lafo be ny kapoakambary. Sa ataoko samy miaina ao anatin'izany aby. Samy miaina ao anatin'izany fa tsy misy hoe rehefa ihanina miantsena dia midina ny vidim-bary. Na rehefa ihanina dia miakatra. Mitovy daholo ihany ny vidim-barytsika samy lafo be. Ka maninona izany misy olona mividy an'io ihany. Dia ianao maninona ny mandeha manendaka sy misoloky olona sy manao an'izao rehetrarehetra izao aloha. Ohatra ny olona le mangataka le tenentsika hoe vehivavy be ohatra zao ve ranganareo dia mangataka. Ka izay raha amin'izay mitondra zazakely dia ihany. Le zaza amin'io sady zanany fa zaza alainy ery amin'ilay zazany ery. Ireny olona ireny rehefa mena ho asa tsy miasa izany. Ary ianao vavarimbariana pe an'ireny olona ireny. Ka aiza moa anao no vanina mihitsy. Eny e, zaho mahika hiresaka taom-baovao any andro aho teo efa midimy sasany latsaka dimy sady mihoatra kely eto aminay. Andao tonga dia alefa avy hatrany mihiratsika. Misy antso mivantantsika rehefa avy eo amin'ny enin'ora tsy diso a. Mandray antso mivantantsika hatramin'ny enina sasany eo sady miresaka ihany a. Amin'ny aorianan'ity hiry ity any mokana zava amin'ny atsipirie ny programan'ny taom-baovao sady hanome ilaza aminareo ny zava-baovao lehibe ihany koa izay hoatrehanareo a manompoka amin'ity fotoana hitenenako ity. Alefantsika vetivety ny hirany taom-baovao tolotra dia tonga dia verinentsika rehefa avy eo. Tao ary. Lutsia miti pulare Sorrentino zany andriamanitra andrenanany ny asondrombe folomanjaka sy ny masina vazatany efatry ny avaratry ny atsimo ny andrefany ny atsinanana mijiny afovoan'ny tany sy ny zava-masina rehetra zay manome ny soa manome ny tsara mahaela velona mahaela finaritra anangonan' zay mbola tsy vory ezonany efa azo hitiavana indrina hitiavam-bahoaka mahamahamihovitra amin'ny olona rehetra ndreto izay mianakavy amin'izany mangataka sy mitalaon'ny fahasoavana rehetra manaty an-tanandroa eto anatrehanao andriamanitra fa tonga mitonotona mahatsara izay tonga amin'ny andro volamena mahavelona ka faty sy ravo izay mirebika eto anatrehanao amin'izany mangataka amin'ny fahasalamana mangataka ny fanambinana
mangatakan firman amrat sundu zarun tuvdan trasneri tanarit. Am santri dan kyu teret saya menakaf matapa fenom mas kosinna. Saya kyu sate fil kamas nama takariva. Asan rateret sanca eret don saya manawe. Fati Ele como vamos na casa de mandro simitibu Ele como vamos na casa Saroni afti mati ufanilo andro karachi Kereta sami manteng, mararun fuka tsumai tsiteng Yenu ike lari salafu retun kusatu nengyapana Kirene na reta na natsanyazi, tena nandusu tsufazifazi Fane tsikia kusatia nama fui, aru nyaksu nintzenu nintu Fomando alu kekele nyambate lamu, lasaina fayiu panu msap Umrafa kafaka na mandebe, tsaina fayiu tatarape Umraza na unte tsumta, leva saina kurufa na mifazap Watani na unu mtapaku, fayireta pesonai fanaku Saya cara cik yas dia na fan na pesun na fon na fawen di dalam dia lak full dia lak cim fan tanar dia ni fayunye. Insata baria tanu fatunga fararanu. Fakatu kuwa ni ani pituluwa Kurana piana kavinu wa marana nasi Yeah, yeah.
toka tsiatu naga. Ene, ene, afana ena toka tsiatu naga. Ato mbola misy mangataka ny lira analamanga ndray ho nizoky tena izay tsy angatahanareo koa manenina efa tena ataoko daholo mihitsy izay tena mahadevolana ny sainy tsirairay tamin'ny heriny aho zao efa nandefa n'ilay analamanga dia zao zao ny nirantaombavao moa zany efa mandefona ihany androany zao mba le malay misaraka ndray zao mba nalefako kely teo nanombohana ny fandarana satria betsaka ihany koa nangataka niny malay misaraka iny moa izy iny dia hira tena manana ny tantarany manokana mihitsy a hira nosoratana mihitsy tao anatin'ny fotaonan'ny fankalazana ny taombavao tahaka an'izao rado no menjanary na atsontsika hoe dadi velikira no tompon'ny hevitra rehetra tamin'ny fanoratana ny tonony sy ny feoany dia efa tany efa ely ny hira iny a efa ela tena tamin'izay mety mbola tsy teraka aza angambany efa nisy ny hira iny fa inona moa zany rehefa nanomboka fantatry ny tena ny tontolo sy ny zavatra rehetrarehetra manodidina azy tamin'izany tena angataka hoe aloha mba ho avoziko le hira rangava lasa natorotoro tany le hira nefa hira tena miresaka ny tontolo mahafinaritra dia iny izy iny ny velomiko zany malay misaraka ny analamanga reny ahitanareo ny tenanay ireny dia hira ny dadi velikira ireny fa za zany nanavao fotsiny tao anatiny a dia iny izy mba ny fampisarana tena anivontsika tsirairay avy takarivan'ny alahady ozy tsy nambolan'ny alahamady jareo fa amin'ity izy zao mitontona ndray takarivan'ny alahady fa ataonay izy iny rehefa le hanomboka hitsena ny afitsy maty isika dia atao mihitsy aloha ny malay misaraka dia vita ny malay misaraka zay vao manomboka alefa ny fitsenana ny afitsy maty ohatr'izay foana ny fandehan'ny tantarany ny irina nandritra ny nankalazana ny taombavao malagasy hatramin'izay dia zao le fandehany sao dia misy tsy mahazo manko le zavatra resahany iny fa rehefa tena mihainao moa nareo zany a ohatrany hoe resaka fitiavana le izy fitiavan'olondroa fa misy zavatra betsaka ihany koa voatantara ao anatiny hoe inona avy zany ny zavatra tsara fatao ao anatin'le tonombitana sy toninandro zay voalaza takarivan'ny alahady tsy nambolan'ny alamady ny lahitako androko voaloha teria varatsinana ny vavahady ozy
Mazava tsara zany avaratra tsinanana no misy ny alamady dia nkisaka ny anatsimo ny lanelana torsy ny adisozy teo sady dia efa niny fa tsy maintsy ho lafatra be ilay kozy malaindaina malay misaraka nala eloelo sy ny tomany hoe tsy ho tafahoana zany ny asorotany fa berehana sy tena sahirana fanenjehana raharaham-pamadihana asa angamba tsy ho atsy tsy aleo ve ny alasaty raha tsy zany dia ny asombola eo isika vao mandamina mora midoladola mifanakalo rora mamolavola vodiandro nady mizana sasany andry atao an-tanàna tsy nitsahany trotrom-bavaka malalana anao izay fanenana feno manana lakarabo miramirana ravoravo afaliana tsy ompitratra teny an-tsena raha sendra mba nifanena dia niraikidraikitra e malay misaraka fitiava matotra fa tsy mosimosy nanampifatotra ny alakosy resy lahatra ny adijady hoe mafiorona ka andeha hivady dia napetsipola iadalo velokirany kalokalo fa miarom-bolany alohotsy tsy ankijanona alahady asabotsy zay ny firavitry ny tonokirany malay misaraka iny tena malay misaraka mihitsy misy an'ny zavatra kely tenitenenyko iny amin'ny farany dia eo nareo vao tena mahay manatsoka tsara hoe tsy hodranompanambadiana amin'izay ilay izy ho lava velona iadam-pinaritra ho mahafatorana noho ny tady ny tokantranonareo mivady zay le efandeha amin'izany ao aiza koa zy efanafody analana akamona hoa ka samy misy fanafodiny fa dia finiavanao manokana ihany kosa zany ry olombelona zay manontany an'izany ato a lasitsika ary taombaovao amin'ny fahafolo sy faraiky ambin'ny folo ny volana martsa ho avy zao ny fankalazana ny taombaovao malagasy marobe ny etsika entina mankalaza an'izany sy ny vohitra mpankalaza ohatra ny efa fatao isan-taona manerana ny madagasikara dia feno etsika rehetrarehetra zay mitranga fa ny arahana amin'ny tenanay ohatra ny efa mazatra antsika ihany etsy mamasiny tsika menakavy no miara-mifampitoana miara-mikorana miara-mifaly miara-mitotorebika mandritra ny alahady marainandro sy ny alatsinainy tontolon'ny andro zay moa zany fankalazana amin'ity alahady fahafolo sy alatsinainy faraiky ambin'ny folo ny volana martsa tiako no milaza sy mampahafantatra antsika fa ny lanonana sy ny hetsika amin'ity taona ity dia eo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina tompoko eo ambany fiahin'ny ministeran'ny kolontsaina tanteraka ny ino ty izy ity ny fankalazantsika an'izany taombaovao malagasy zany a zava-dehibe zany satria amatona ny betsaka ny efa ny andrandrahana ny mpitondra fanjakana ny manam-pahefana ambony mba hiahtsika mba hifanampy amintsika hifanotrona amintsika hifampikarakara amintsika zao izy ity tanteraka soamatsara masabaromaity kitoza ny sitrakitsika mba telondro zareo dia eo ambany fiahin'ny ministera zany ny fankalazana ny taombaovao hoan'ny amin'ity taona ity ary irariana ho tahaka an'izay foana ny zavatra rehetra moa zany ao anatiny faro inona ny vaovao lehibe tena mila ifampilazana ny akanjo ny taombaovao a efa nanaovako teto izy moa tamin'ny heriny le polo fotsy be hitanareo iny efa mivoaka ny akanjo fankalazana n'izany taombaovao zany a manompoka rahapitso alatsinainy zany rahapitso alatsinainy maraina amin'ny valo ora dia efa afaka tonga anareo manjifa sy mividy efa nivoaka tamin'ny larobi teo le izy fa ho an'izay nanao facebook ihany moa zany aloha nefa nahita efa nanomboka nyvarotro zay tamin'ny larobi fa raha pitso alatsinainy zany ho anareo rehetra zay mandrehan'izao fandarany zao sy mahita an'izao fandarany zao dia tongava vonjivonjeo iladaharo eo fa efa ao anatin'ny tanteraka mihitsika asehontsika vetivety angety sary ity tolotra zavady io sary hitanareo io zavady indrindra fa ratsiratsy moa le sary satria sary tamin'ny telefonina ihany fa tsy hoe kamera akory nandeha nylatsaka teny io sary hitanareo eo io a etsy mahamasina io toerana io tompoko omanity mahamasina ny omanity nahazatra anareo hatramin'izay aloha eo ihany loha le sary tolotra ny omanity nahazatra anareo hatramin'izay a dia le tari akaiky ny farmasia mahamasina ery akaiky ny tsena be fa kely tany kely ny toerana iny a dia tsy tena omby hivalaparantsika mianakavy fa ity zany ny omanity vaovao vao nysokatra eo amamasina ihany izy ity dia eo indray nareo zany ny tonga mandeha maka an'io polos t-shirt io aiza tsara eo amamasina makeo amin'ny sainte famille mahamasina nareo sainte famille mahamasina zany kosa angamba hitany rehetrarehetra tonga eo amin'ny sainte famille mahamasina nareo a dia avy ato amin'ny ilany atsinana ny sainte famille ato misy aley hoe atelier des frères eo amin'ny atelier des frères nareo no mijery eo ampitan'ny atelier des frères misy an'le restaurant malaza be restaurant jady zao lasa vitako dokam-barotra tsy fidiny le zavatr'olona fa dia kofantanana ho anareo amin'ny jady ao ny restaurant jady dia avy eo ambony restaurant jady io toerana misy antsika ao anaty boribory menamena io fa tsy hoe saritanin'ny afrika akory lalana dia hiakatra hoeny amin'ny providence par be izy io tompoko
dia vo miakatra kely fotsiny nareo providence zao ry amin'ny faravodiny ambony ry mitrano ro masera fa izy eto antenantena neto vo miakatra kely fotsiny nareo dia mahita an'io misy polo fotsifotsy izay avoakanay atao santionanjavatra eo izany dia eo nareo afaka mifampidinika sy mifampiresaka aminay rapitso amin'ny fividianana izay hividy akanjonao le anareo eny fa tsy hoe hitady anatitra problema tsy hitanareo ao ara vao problema no karoanareo fa ny akanjo ny taombaovao io izany izy a eo amin'ny humanity mahamasina raha avy any ambony ianao a dia barbeur ny soratra hitanao eo amin'io plaka io fa raha avy aty ambany ianao dia humanity ny soratra hitanao fa tsy maintsy mahita olona betsaka eo nareo manompoka raha pitso maraina amin'ny valo dia efa misokatra tompoko afaka isorintsika amin'izay ny sarotolotra io izany fa folo sy faraky ambin'ny folo ny volana martsa ny voriasina tsy lavim-pahavalo izay ny teny faneva hoentsika amin'ity taona efatra amin'ny roapolo sy roa arivo ity ady vorofitososona misy famato taombaovao malagasy ny voriasina tsy lavim-pahavalo izay izany ny fandehandreny a afaka any Mahamasina izany tsika amin'ny famotoana manompoka rahapitso any Mahamasina any amin'ilay omanity natoroko toerana teo io any nareo ny mahita ny akanjo izay ilainareo ny fidiovana ny fitiovana tompoko efa eo ampanatanterahana azy izay amin'izao fotoana izao fa tsy maintsy milaza eto amin'ny fandaharana amin'ny heriny hoe ahoana sy ahoana ny mahakasika ny fitiovana somary taraiky na ny fitiovana na ny akanjo tamin'ity fotoana ity satria nahoana tena tsy afenina aminareo fa niarana hitaka aminareo amin'ireny resaka be da be ininy olona atao mahakasika ny resaka taombaovao etsy taombaovao ero waoaoaoao ohatrany hoe ininy olona korotanina mihitsy izany le zavatra zay atao misy foana ihany le fikiza mampiadiny angely amin'izany misy foana ihany ireo mba tsy hitenenako hoe tsy mahazaka namana loso tsy maninona valotsy izay ny voambolana ampiasaiko fa iny moa izany izy iny efa hitantsika ny fanambarana fa efa hoe nyravona zay everina ho disadisa raha ny filaza sy ny tarindretrarehetra izay izany izay vao afaka nanapa-kevitra hoe iroso ao anatin'ny fankalazana ka hifonana tompoko elana tsiny ohatrany hoe taraiky ny fikikisana ny fidiovana hozaraina ho anareo moa izany dia tena taraiky tanteraka mihitsy ka tsy fantatray hoe anahoana izy ity a fa efa tena mikofoka farak'izay tratranay izahay tompoko amin'izao tena tsy hita izy ity fa ho an'ny tenako manokana tompoko dia tena tonga amin'ilay fiteny hoe nety miady andilany e manao tahaka ny fangaraka ny feta taomina ny mozika tsofina ny fatalanjaina ny sady mbola mitomany izany rehetrarehetra izany tena hoe ao anatin'ny tanteraka mihitsy izany ka mikiofoka mafy arak'izay tratra izay tompoko manamboatra ny fidiovana ho anareo ho avy ny fotoana zay kely vitanay eo dia angatahanay tsodrano sy ranombavaka fa tena somary taraiky mihitsy izy tamin'ity satria izao zany zay vao nanompoka tena hoe tamin'ny herinandro zay vao nanompoka tena nykiofoka nanamboatra fidiovana satria izay zany vao nahazo alalana mazava hoe tairoary alefaso ny fankalazana enjana ihany le zavatra misy fa tsika koa moa tsikivy tsika moa impiry tsy ny enjena fa tsika koa mandroso foana za moa dia mpanany ihany koa nary hoe enjeo ihany a amin'izay lasa lavitra ny zavatra ohatra ny tony tsy mba nisy mpanohana tsy mba misy mpanohana tsy mba nisy hoe mpanampiarabolo zany tena tsoriko aminareo fa dia tena miady rery tompoko ny tena ao anatin'ny fikarakarana fialana volapaosy tena volapaosy mihitsy ny miala ao anatin'la zavatra misy tsy misy zavatra nefa hoe mampidibola inona no mba mampidibola amin'io hetsika io efa tsy nisy fidirambola mihitsy io dia izay no mba anisan'ny nampatonga anay hoe nanamboatra kely t-shirt na polo mba fahatserovany reny zavatra ireny dia zay tombombaritra kely mba azo amin'iny no anampiana hanamaivanana zay mba vitany fa ny tena vatabeany dia tena miala volapaosy tompoko ao anatin'ny fikarakarana ny zavatra tsy afenina aminareo zany fa io moa dia isaorana an'andriamanitra mitasy mitsimbina ny razamasina miaso miaro ny zavamasina amin'izany dia manohatohatsy ho lavy maraitsy arivo eny dia ohatrany hoe mba misimisy any olona terem-panahy tonga manantona anao moramora mba hoe zay rangah hifanampy ny mpianatra amin'izany no mifanampy ao mba mifanambatambatra zay kely vita eo andavy rarinan'io tsy ho aniza nefa fa ho atsika vahoaka ray manontolo ihany ho an'ny asany tanindrazantsika ho an'ny asany fombandrazantsika zany io zavatra io fa tsy misy hoe tetibola voatokana ho amin'io nge na hoe inona e enjana le izy fa dia izay moa zany a natahana amin'andriamanitra ny zavatra rehetra mba foana sampina hiala ny saritaka tafita soa amin'izay atao tsy tery lala ntsika mianakavy azony herisytanjaka ary ny fahasalamana dia vasoavana ny ambonantsika rehetra ifakahita amin'ny fahafolo sy faraiky amin'ny folo ny volana maritsa manaraka ho anareo any amin'ny faritra ho anareo any amin'ny faritany efa mandeha ny fanaovana ny commande a ho no atolotra azafady indrindra raha ohatra hoe anina dia apotratsika eto zay rehefa avy eo misy publication zay micapture afaka capturena kely tolotra dia alefa eto le sary a le miresaka ny any amin'ny faritra publication amin'ny mura koa izy miresaka hoe reto avy ny laharana taribi ho anareo any amin'ny faritra ahafahanareo manao commande mbola tsy ny faritra rehetra aloha
tsoriko mazava tsara kosa le izy. Za mihitsy zany nanakana tamin'ity hoe aleo aloha tsy aparitaka le makany amin'ny faritra fa maty antoka foana kosa isataona. Zavady indrindra, lasa maty antoka satria izao. Misy olona zany tsy fantatro na tena misoloky le olona na ahoana ny fandehany. Tonga dia misy mahavita manafatra zato. Ohatra, dia tena alefany le vola, alefany ny vola. Tamin'ny heritaona zao zay dia tratra indray, misy olona manafatra 50 nalefa. Sura tsara zao ianao amin'ny zavatra andefasana anazy, ti ny fiara, ti n'izao, ti n'izao, ti n'izao, ti n'izao. Lasa ny entana, tonga ny vola, dia lasa ny entana. Avy eo le olona mireklama miantso anao aty hoe tsy tonga ny entana fa avereny ny vola. Dia gaga ianao. Dia lasa indray ianao mandeha manaraka an'le fiara, le fiara miteny efa voaraiso aman-tsara izao le entana. Le olona ary misisika, tsy nisy entana tonga mihitsy aty fa avereny ny vola. Andao izy hifanatrika ihoana mivantana. Ahoana moa izany? Ny hafahako mandeha mifanatrika mihoana mivantana aminao ianao any Ambovombe sa aty ao anatin'le fotoana tena farany tery amin'le fankalazana. Dia ohatrany hoe fanahinin'le olona atao izay zavatra hoe tratra indroa iny telo aho dia tena ho zandraso mihitsy aloha. Fa lasa tafiditra ny fetsifetsy, nameny vola foana ah, lasa zany ireny tafiditra trosa amin'ilay izy. Lasa nameny vola foana satria lasa ohatr'izay ilay fetsifetsen'ny olona sasany. Any amin'ny toerana tena tsy eritreretina mihitsy, any Andavakitoko. Andavakitoko izany any Anosibe izany. Fokontany Anosibe Elville izany. Tongava mihitsy ianao aty dia andao tsika sianao hifanatrika amin'ny vantana. Ianao amin'io ao anatin'ilay akatoko ny fankalazana tena farany tery izany ny ataony. Any herinao izany mba ialana amin'ilay tabataba sy ilay any, alefa ilay vola. Dia faty antoka. Io izany hoe ndraso mihitsy aloha. Raha tsy misy olona solotenako avy aty Antananarivo mihitsy any amin'ireo toeran'ireo, za tsy andefa entana any amin'ny faritra intsony mihitsy aloha. Dia izao moa izany mba hisaorana an'Andriamanitra efa misy namana vitsivitsy efa miparitaka any amin'ireo toeran'ireo izany dia efa misy toerana vitsivitsy efa afaka manao komandy. Fa ny ankoatran'izay dia tonga manantona tia Mahamasina tia Antananarivo lonareo na maniraka olona mandeha makao mividy ny akanjo anareo. Dia ireny olona ireny mandefa ny entanareo any amin'ny faritra. Dia mba haferanareo saminareo izy fa maty a, maty a raha ohatr'izany kosa ilay atao. Asa atolotra raha azonao le capture izay ka mety hoe afaka avoaka eto ve? Ay, iha mbola eo mpanaovana azy hoe ny namana. Misy an'izay publication izay navoaka koa fa alefantsika eo izy dia azavaiko amin'ny Tsipriana mazava hoe reto izany lahara taribia ahafahanareo manao komandy. Toerana vitsivitsy izy io a, ao Ambatolampy, ny any Antsirabe, ny any Fianaratsoa, ny any Toamasina, ny any Manoro ary ny any Andapa. Toa izay angamba izy izay. Ay, dia ny any Mahajanga. Izay izany aloha izay toerana fito. Ny Tuileries mbola tsy nahitako vahaolana, mbola tsy misy olona solotenako avy aty na hoe namako efa any mbola tsy nisy nazahoako tatitra aloha. Fa raha misy ataoko eto ihany ny antsoavo aminareo namana rehetra mielopatrana manerana an'i Madagasikara ka misy nareo rehefa miresaka amiko tonga dia fantatra hoe ihany ny ity e. Dia ravoninareo endraikitra an'le fanaovana komandy any amin'ny faritra dia tonga dia any aminareo ny olona manao komandy dia alefako indray mandeha tonga dia any aminareo ny entana dia nareo no mitsinjara azy. Alefako eto izay afaka manoratra MP amiko nareo a. Dia anteriko ihany koa fa ny laharana taribia izay asehoko eto tompoko anaovanareo antso mivantana eto amin'ny Cool TV isaky ny fandaharako ihany. Rehefa mandeha ny avitavy dia misy numéro izay mipotra eo ambany eo dia anaovanareo antso mivantana ifampiresahantsika eto. Fa raha voatapitra ny fandarana amin'ny enina sasany dia tsy afaka antsoinareo intsony iny numéro iny. Fa eo aho zao mahazo tatitra amin'ny tompona anaikitra hoe misy miantso foana ilay izy na andavanandro ary ka tsy azonareo ary rehefa andavanandro za tsy ato amin'ny Kolo. Fa lahady ohatr'izao ihany aho tompoko no ato dia eo iny numéro iny azonareo dia tsy azonareo intsony iny aorianan'izay. Ny tsy hanomezako ny tena numéro telefôniko anahy manokana ozy a, io ilay capture io. Io ny capture io izany a ho anareo izay anona izany afaka mandray sady hotononoko ihany ilay izy. Voalohany indrindra ho ana Antsirabe, ho anareo any Antsirabe dia afaka manao raha ohatra hoe afaka ataon'ny tolotra tonga dia plein écran ilay izy a. Tsy maninona aloha mba tsy hita kely ny sariko fa nareo ve tsy efa leo anahy. Io izy ho anareo any Antsirabe a, afaka manao komandy mivantana nareo a eny Mahazoarivo. Mahazoarivo ilay aty amin'ny pave aty andrefana io fa tsy le ary amin'ny tsena andrareo any Antsinanana. Fa le ary amin'ny tsena ary andrefana izany a, afaka manantona nareo eo amin'ny grossiste ny Madame Domoina
Kamba toko fatsis cuma fata tamba tam tu mui nara awa yeu nareu liati yam lece nati yam refa nau zati yam pave tiau nareu zan manu komanda yeu am parkin nam pe fufko de yu miskrosis tapu asong yu yeu apitan lecan manga manga pe yeu akai kencena ni pe aku te yu tiau nareu mande manu komanda nareu wana batu lampi te anara nau nat facebook reu na putra kureu zan yu afa katunga te cerefa nareu am reu zan profil lan leul wana batu lampi manao komanda mazava any amin'ny mana HCS mananjony tena anarana io madama mendraikitra ny ao Ambatolampy io a na ianareo miantso ny laharana aotra 430 aotra 4 rosy 500 820 Ambatolampy izay resahako izay a komanda raha ohatra izany ka radio no ahenona ho asatry mandeha ao anaty radio ity fandarana ity rehefa avy eo amin'ny valo sasany alina ho arina ny tantara raha radio izany no ahenona reo ato tompoko dia eo Ambato ho anareo izay ao Ambatolampy sy ny manodidina eo izany afaka manao komanda nareo amin'ny mananjo na miantso mananjo mana HGS le anarana Facebook na anareo miantso ny laharana aotra 430 aotra 4 rosy 500 820 03404 502 28 03404 502 28 ho anareo any Mahajanga dia manao komanda indray nareo amin'ny Balita Rakoto izay indray no anarany ao anaty Facebook Balita Rakoto na nareo tonga dia miantso avy hatrany ny laharana 033 63 433 41 033 63 433 41 izay izany ny any Majunga izay ho anareo any Tomasina dia manoratra komanda na polos t-shirt ho any Taovaovao Malagasy ity resahako ity manoratra anareo amin'ny Jaya Razafy na nareo manatona mivantana makeny amin'ny Saint Joseph ampasy mazava manoratra amin'ny Jaya Razafy na manatona mivantana eny amin'ny Saint Joseph eny ampasy mazava na miantso ny laharana 034 36 390 19 aotra 430 930 sivifolo sy telonjato sivy ambe folo 34 36 390 19 ho anareo any Mahanoro dia manoratra amin'ny Ambinitsora Tovony Aina na anareo manantona mivantana eo amin'ny Babifoto eo Bazary Kely dia mitady any hidadantsika tonga eo izany anareo dia efa mba mitady any hidadantsika na anareo miantso avy hatrany ny laharana 038 30 291 55 038 30 291 55 aotra valo amby telopolo raiky amby sivifolo sy roanjato dimy amby dimapolo ho anareo an'ny fianaratsoa manoratra afatra nareo amin'ny Tsirin'Andrianina Tsiry zay indray no anarany ao anaty Facebook Tsirin'Andrianina Tsiry na anareo tonga dia manantona azy mivantana ao amin'ny Tsiry Informatika eo Antarandolo mora hita ihany io eo amin'ilay vavalalana hitsofoka ho an'ny Sahalava apitan'ny Station Shell na anareo tonga dia miantso ny 34 06 380 69 aotra 430 aotra 6 valopolo sy telonjato sivy ambinimpolo na ny 032 76 872 95 aotra 230 67 27 sy valonjato dimy amby sivifolo farany indrindra ho anareo any an-dapa any amin'ny tapany avaratra any manoratra nareo amin'ny Yaron Mura na anareo tonga dia manatona mivantana monsieur Yaron ao amin'ny radio RLA andapa tonga nareo dia afaka manatona anazy amin'io radio io radio RLA andapa na anareo miantso ny 034 88 998 97 034 88 998 97 aotra 430
valo amby valopolo, valo amby sivifolo sy sivinjato, fito amby sivifolo. Mitady ho zatra le vavako raha vao tonga amin'le valo amby valopolo dia tady hanampy hoe teboka valo amin'le kolo FM mandray zay. Reo zany ny fandehany. Mariako tsara tompoko, ianareo rehetrarehetra reo zay nitononoko reo, ho anareo zay maheno any amin'ny faritany any zany afaka isorontsika amin'izay le anina hitolotra. Mbola averintsika kely eo iny sary iny rehefa hifarana ny fotoana sao dia mbola misy tsy maray an'le izy a, afaka mijery any koa ny miorako anaty Facebook ianareo dia mahita an'ireny. Reo olona rehetrarehetra nylazaiko reo tompoko dia lako tsiny fa tsy maintsy notononoko anarana teto sy napotrako teto ny laharana finday satria nahoana efa ny fanarahanay moa le izy misy sao dia misy misoloky sanatri milaza indray any ananinany hoe zah lepa ndray kômandy nefa sady tsio ny anarana ny tsio ny numerony fa reo ihany no azonareo anatonana sy fampiresahana. Solotenako reo any amin'ireo faritra misy anareo reo ary olona atokisako nametrahako fitokisana feno satria olona efa nifandray tamiko sy nifankalala tamiko nandritra ny taona maro, olona efa nifampidinika sy nifampiresaka mazava tsara ihany koa dia reo izy nanakinako andraikitra zany mba hasoa hatsarantsika rehetra any anivon'ny faritany. Ohatra zay koa ny fidiovana ho anareo any amin'ny faritany a, nareo manko vitsy mihoatra amin'ny eto Antananarivo dia efa ezahana ihany koa hoe rehefa mandefa ny entanareo a dia mba asiako fidiovana foana ihany manaraka any a satria zay manao ao fa tsy hoe tsy manao fidiovana ange amin'izao hoe fa le izy fotsiny tsy fantatra hoe ahavita tena betsaka ve zay noho ny fotoana fohy izay hoe zay moa zany vao nahazo alalana anao an'ity hetsika ity dia taohoana fa mangazo mangidy malemy hohanina amin'le mpanahany zaraza tahaka an'le voan'ny lagaly sy le pakalelo ity hoe falifaly afa tonga ny sambo izy falifaly afa tonga ny sambo ohatrazay zava-misika dia raha fotsy beverilohany tsika rehetra ny andro zay gadona nygadona soma tsara tokoa ity ny fotoana zay zany vaovao lehibe azotsika ny fampitana antitra teriko tsara eo ambany fiahian'ny ministera ny kolontsaina sy ny serasera sy ny kolontsaina ny fankalazana ny fanany taom-baovao malagasy tompoko amin'ity fotoana ity a amin'ny fahafolo sy faraika amby folo ny volana maritsa ho avy zao miaraka amin'ny tenanay a toy ny mahazatra antsika dia etsy Mahamasina ny fankalazana rehetra ny fandaharam-potoana moa zany dia ampita amin'ny lahady zao indray mampita ny fandaharam-potoana tsipiriany satria eo amin'ny resaka afo tsy maty tsy maintsy amin'nylady ny voavaka lazaiko aminareo mazava satria eo am-pandaminany zay hoe aizava ny toerana izaranainy afo tsy maty amin'ity afo tsy maty arabaky teny tena afo tsy maty fa tsy hoe afo arejy fa afo tsy maty efa hatrany amin'ny fampanjaka tsy maty zany afo zany mbola atao ny taranaka rehetra zay nitahiry sy namelona azy sy mbola nikarakara azy dia mbola afo miasa amin'ny andavanandro dia avy any tsika ny makafo ny toerana fotsiny tsy nyteneniko fa mbola afo mbola tsy maty io hatramin'izay na hatanyny tany hatrany amin'ny fampanjaka io lehilaina miampita makany anatin'ny tokantranotsika fa tsy hoe afo tsy maty nefa arehitra andray lalaoanakizy any ambotsy tononona amin'ny andro de volana ao izy sareraka zay ny fandehan'izay a ndao ary iroso anatin'ny antso mivantana isika satria efa amin'ny anora moa tsy nisy dokambaritro zay ho antian'io ity a itolotra tsy olona samy ao daholo andeha ho apotratsika ny larana finday itolotra andray ny antso mivantana sika antso mivantana makasika ny resaka fankalazana ny taom-baovao no resantsika eto a raha ohatra ka tsy makasika ny fankalazana fa mbola zavatra hafa indray tonga dia miala vetranytsika makasika ny fankalazana makasika ny akanjo makasika ny fombafomba tokony atao sy ny sisa zay no fampiresantsika eto apotratsika le larana finday itolotra tsy afabela koa amin'ity kohako ity a tena atao daholo ny zavatra rehetra efa miady eo na ny odigazina ny odivazana ny otra na ninona efa mandeha daholo ny fanafody zany hoe efa henoko le izy hoe mandroso fahasalamana be fa le reraka dia raha vao reraka zany dia efa aty amin'ny feo no atakenyla izy voaloha dia mbola tsy tena afaka le kohaka moa ny vovokazo lalaovina isan'andro san'andro amin'ny fanamboarana amin'ny fidiovana ho anareo ao koa dia efa ampy mampikohaka kongamo hita ihany izy ty io ny laharantsika fa nipotra soma tsara tompoko aohatra roa amby telopolo roa ambin'ny folo valovalovalo folo 032 12 888 10 038 58 467 52 038 58 467 52 aohatra valo amby telopolo valo amby dimapolo fito amby enimpolo sy efajato roa amby dimapolo raha isika avy hatrany raha misy antso tafiditra tonga dia lasa izy miaraba tompoko alo maheno tompoko miaraba tompoko alo miaraba tompoko maheno ae garaba koay ambasaky anytambindraky am'le resaka fidiovana e any tompoko mbola misambra le fidiovana nahita amin'ny heritaona ka raha sanatrive zay tsy mahazo amity de mety mbola afaka ampiasaina rehta amin'ny heritaona any tompoko aoary tapaoary a
aza tonga de sambaina amizany ny saina hoe tsy mahazo zany a efa tena manao efa tena miasa mafy zay zay raha ny fofotrandro manala ataoko hoe iady amin'ny prezidan poko tamy mihitsy afa tena mitabataba be le fitaovana eo miasa manamboatra fitaovana ho anareo maraitsy ariva ao fa tena aza mbola sambaina ny saina hoe tsy ahazo zany tena manao zay ary ho avy ny fotoana ilazana fa naizanona tsy zany azo nareo ampiasaina foany reny tsy mba misy hoe lany daty raha mbola manana ny ambiny tamin'ny heritaona nareo dia ampiasao mahasoa mahatsara iny fa naizanona tsy zany matoa nareo mbola manana ambiny tamin'ny heritaona zany tsy mampiasa mihitsy an e dia eny za moa ny teny hoe rehefa misy zavatra atao a dia afaka ampiasainareo iny fidiovana iny misy anala fanadinana ampiasao tsy vitany fidiovana fotsiny iny fa hazo raika amby roapolo lohany fandavorariana ny fiainanareo fanandratana ny fiainanareo ary indrindra fiarovana anareo amin'ny raha tsy ny loza dia zay vao fidiovana fototra zay no nandravetanay ka azonareo ampiasaina tompoko tsy misy ny olana fa tsara tsotra any miarava tompoko aza miany tele ô ay feo ako ihany ny enoko tapahana aloha raha voany nareo zay miditra mivatana aza miany tele efa tafiditra anao tompoko maheno tompoko zazakely mety allô allô maheno ve maheno tompoko manahoana ny fandoriana kazo malaza ve mety re ankoisa manahoana amin'ny fotoana io ay tsy misy olana zany e rehefa hitanao fa maharesy lahatra ny fanahy dia ataovy mila midio fotsiny tsika manala ny tsy mety manala ny sakana manala ny tsy fahombiazana rehetra misy kommentaira hitako ato hoe efa nahazo aty amazoenga fa misaotra andrazo aloha efa nahazo inona ny any amazoenga so dia efa misy misovoka mialoha zany fa jereo tsara mbola tsy nandefa akanjo nakany amazoenga mbola tsy nandefa fidiovana naka amazoenga inony ty efa nahazo any amazoenga ty fa misaotra jereo kely aloha so dia anaohatra an'le olona voasoloky teto tanina nomaly maheno tompoko allô mba saika ny tany hoe hotinaka ny vidin'le tiara tazafady ay misaotra anao fa fantanina tsara fipetraka ary zay tokoa no adiniko mifona ah tompoko mifona fa zay tokoa no adiniko a mitovy daholo ny vidina t-shirt na eto Antananarivo na any amin'ny faritany roa alina ariary ny t-shirt dimy arivo sy telo alina ariary ny polo roa alina ariary ny t-shirt dimy arivo sy telo alina ariary ny polo ny zavatra rehetra zay azavandray antso ray minitra fotsiny akety tolotra azafady indrindra ny zavatra rehetra zay vokarina avy eto aminay tompoko dia zavatra tena anaovana fombafomba manokana angatahm-bavaka manokana ary vita tsodrano manokana foana misy olona any misoloky anareo nampalahelo be nitranga teto Antananarivo omaly fako maly a zay zany miteny hoe andeha ny livraison ana entana eto Antananarivo dia misy olona efa avy nahazo entana any dia gaga be zay hoe efa nahazo la olona nefa ny livreranay voatonga dia rehefa nijerevana teo dia hita fa tsy le akanjo amboarinay la misy milivre dia mailo isika fa tsy zavatra avy ty amiko reny efa nanao fampilazana moa to anaty facebook hoe reto ihany ny numéro an'ny livreurako raha vao tsy reto miantso anareo dia tsy izy zay fa mba mailo fa zao dia azon'ny olona indray mako ty misolokoloko ty amin'izao le sary tsy mitovy le soratra tsy mitovy mailo nareo menakavy zay ny ataoko hoe raha misy ny fahafahana eto Antananarivo dia indana maketsy amamasina etsy amin'ny humanity etsy amin'le toerana lalana iakatra ho any amin'ny providence io ny humanity eo ambonin'ny jady eo eo ampitan'ny sainte famille dia aleo mandany fotoana kely makeny na maniraka olona kely makeny na mametraka commande ao anatin'le ao anatin'le le ino ty izy ity ao anatin'ny mp ako ao dia za ihany no mandahatra anazy hoe reto milivrena androany reto livrena rahapitso fa misy olona misoloka jereo tsara sao dia ohatr'izay ty resaka mazoenga ty hoe efa nahazo a mailomailo aindao amin'izay ary afaka mandray antso tsika maheno tompoko allô maheno tompoko salama tompoko salama salama o zany raha ohatra akafo somaty bety raha ohatra akafo somaty be dia tsy maintsy takaratakarary foana fa sahoana zany anaovana azy hoe tsy maintsy manino izy ianao le afo tsy maty be zany tsy maintsy akanary foana miakatra fa fiatira be ve possible hoe misy fikangana ya mazava tsara
Antsirabe moa zany mahazo tombony manokana foana satria izany. Izany, dia rehefa vita ny eto Antananarivo, vita ny fankalazana eto Antananarivo, dia tsy maintsy midina any Antsirabe, dia miafy manaraka na midina any. Izany hoe rano, io manko tsy tara. Manomboka eo amin'ny tsinambolana 10 Martsa hatrany amin'ny fenomanana fa 24 fa 25 Martsa any mety foana ny fankalazana rehetra izay atao. Dikan'izay ao anelanelan'izay tsy maintsy efa midina any Antsirabe dia efa mahazo afo nareo any. Tsisy tara mihitsy ao anatin'ny zavatra iny satria iny afo iny efa niampita nandritra ny taona betsaka foana dia tsy tara. Misy fanontaniana hitako atao anaty aninato hoe any anay aty Rivomamy mbola tsy voavalonao mihitsy eny tompoko satria mbola tsy misy olona azoko natokisana ao Rivomamy. Apetraka izarany komandinareo. Izay ny antony tsy mbola namaliko satria tsy hitako ary izany hoe hoalefako tsisy jiro ary ve le entana ho very any. Izahay ihany no matiantoko. Misy fanontaniana apetraka ato hoe le fidiovana ve afaka vidiana mitokana? Ny fidiovana tsy amidy. Tsy nivarotra fidiovana izahay fa tena nanome maimaipoana rehefa taombaovao ohatra izao. Mizara maimaipoana izahay fa tsy naka vola taminareo tompoko. So dia misy olona varobatra fitiona mandeha any anelakela taminareo any a, so dia bolila sy bokalany amidin'olona any fa mailona tsy hita fototra. Fa izay tsy mivarotra fa nizara maimaipoana. Na tsy mividy t-shirt azy ianao, afaka milahatra maka fidiovana maimaipoana ianao rehefa tonga ny fotoana fizarana fidiovana. Amin'ny lady ho avy izao ny teneniko eto amin'ny fahitalavitra ny makasika an'izay fidiovana izay tompoko. Nao ary? Le fankalazana taomba vao malagasy feony ao an-tanàna ihany. So dia tara vaovao ianao mamane. Mamany arena. Manerana Madagasikara ny fankalazana fa tsy eto Antananarivo ihany maheno tompoko. Ny saika mba resahako kely zany hoe mety ve le fankalazana raha ohatra ka hoe mba alefa mivatana amin'ny tele fa remoe tombo voasinoty eo aloha teo tonga dia tapao fa aza mandrangitra ady. Tapao fa aza mandrangitra ady fa tsy mety zany. Fa za miteny aminao fa dia andeha mivantana soma tsara, misy fahitalavitra andeha fa azy mivantana soma tsara aho efa mazava ange le resaka teo hoe eo ambanin'ny fiahian'ny ministera, rehefa eo ambanin'ny fiahian'ny ministera izay izany dia mazava ho azy fa mahita mivantana amin'ny any nareo fa aza rangitina mankany amin'ny hoe taomba voasinosininina tsony fa manjary manahirana be. Eto anaty hainao manjery prive koa tsika izao no miresaka dia vao mahay sarotra. Efa mazava izay, matoa eo ambany fiahian'ny ministera izay dia andeha mivantana izy izay amin'ny hainao manjery, mahita nareo amin'ny TVM, maheno nareo amin'ny RNM, mazava izany. Mandeha ho azy izany. Eny tompoko? Alamako e. Miarapa tompoko? Anika. Ani resoro manafana fidèle ny aika eto amin'ny Mariti. Dia raha ohatra tsy mahazo raha atao tsy mahazo le fidiovana ve dia mahasolo azy raha vao ny ay. Ye, ny aika ny fidiovana e. Ny aika fidiovana soma tsara mihitsy e, tapao hitolotra. Ny aika fidiovana soma tsara mihitsy fa io moa zany teneniko hoe rehefa nataonay vovokazo le izy dia nisehony hafahafa tsika fa rehefa navadika i savony le izy nirongo hatramin'izay indray fa mpitady. Zava-dehibe daholo zany mahafinaritra efa miara-miasa miara-miombina ny zavatra ray manontolo e. Raha indrana kely ny teny anaty baiboly ato izy hoe fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa anao. Izay no zava-misy. Ya, manohy ihany tsika raha misy antso efa voaraintsika itolotra. Oy, amin'ny anina sy fefa ny sady ko ireo olona. Maheno tompoko? Miarata tompoko. Anaja tompoko? Nake amin'ny tany rehefa le mividy t-shirt ny mahamasina be dia any koa mividy maka ny fasiny fanasiana. Tsy mahazo resaka kely namatsika tsy maninona zany nao fa azavaiko. Tapao izy. Izao a, ny pôlôsan'ny t-shirt ozy a mivoaka manompoka rapitso efa afaka tonga any amin'ny Humanity mahamasina anareo. Ny Humanity mahamasina, alatsakitsika indray le sarin'ny Humanity tolotra. Ny Humanity mahamasina dia tsy le Humanity efa nahazatra anareo taloha le ary akaiky ny farmasia ny mahamasina, mihaino tsara, tsy le ary akaiky ny farmasia mahamasina ary akaiky ny tsena be ny mahamasina intsony fa tery any, tery any. Dia misy an'ity Humanity ihany andro zareo ihany io izany ny sokatra vaovao io amin'io sary hitanareo amin'ny tele io, io izy io a, lalana hiakatra eo any Providence io, eo ampitan'ny Sainte Famille io toerana io tompoko. Dia eo amin'ny miakatra kely io a misy pôlô fotsifotsy hitanareo miantona eo rapitso, io izy io a, ao nareo ny tonga mividy ny pôlô sy ny t-shirt manomboka rapitso. Rapitso alatsinainy amin'ny valora dia misokatra ao amin'ny 5,000 ao vao mikatona. Dia ao izany tsika malalaka tsara nareo amin'izay. Mbola tsy misy fidiovana ao fa mbola vao manamboatra fidiovana izay ozy a amin'izao fa ny pôlô sy ny t-shirt aloha ny efa azonareo vidiana manomboka rapitso ao. Roa alina ariary ny t-shirt,
dimy arivo sy telo alina ariary ny bolô. Zay mizava misy. Ny fidiovana mbola mifandarana amin'ny lady ho avy zao avy milaza hoe aiza ny fizarana fidiovana manomboka satria tokony hanomboka any amin'ny latsanay ny heriny any. Dia eo avy miteny mazava hoe aiza ny fidiovantsika. Ao. Mampangovotra amin'ny resaka koa le mitsoaka. Maheno tompoko. Efa tafiditra ny sao dia lany kredi fotsiny. Allô? Maheno tompoko. Ato koa dia misy andry mampalahelo ny mahita ny zoky any koa hoe efa marary fa mbola mikiry ihany mampianatra mirary sory a. Ie, ahoana izy ity fa dia adidy efa niraisina tsy maintsy ifampizarana amintsika foana. Maheno tompoko. Salama tompoko. Manina antsika teny ao. Tompoko. Dia rovina zany le atirabeno voarainy t-shirt polo. Ya, ao, ao fa voaraiko. Ay. Ny zavatra kely tsy voalazako. Mainga amin'ilay fanontanianao moa izy vao tonga ato daholo koa ilay hevitra. Ho anareo rehetrarehetra izay manafatra manao kômandy any amin'ny faritra zany Antsirabe, Ambatolampy, Toamasina, Mahajanga, Mahanoro, Andapa, Fianarantsoa, ireo ilay toerana voalazako teo ireo. Mbola malalaka aloha nareo zao manao ny kômandy nareo hatramin'ny asabotsy voalohan'ny volana martsa ho avy zao. Tonga ny sabotsy voalohan'ny volana martsa ho avy zao. Tiatona tanteraka ny kômandy ho anareo. Lasa amin'izay ny entanareo rehetrarehetra. Tonga dia lasa miparitaka makany aminareo. Tsy maintsy azonareo mialohan'ny taombaovao malagasy izany ny entanareo. Ho anareo ao Antsirabe a, asa amin'ny herinandro ity raha misy fidinako any Antsirabe amin'ny herinandro ity dia tonga dia hoentiko ny entanareo miankina amin'izay kômandy efa voaray amin'ny madamo tomoninao ihany io. Dia tonga dia hoentiko ny entanareo raha ohatra moa ka hoe mbola tsy voro tsara ny kômandinareo ao a, na hoe tsy misy koa ny fidinako amin'ny herinandro ity dia manapitra ny kômandinareo hatramin'ny sabotsy voalohan'ny volana marsa tompoko. Dia izay vao midina amin'izay ny entanareo izany hoe vita zany ny kômandinareo sabotsy voalohan'ny volana martsa dia lahady midina ny entanareo. Ho Antsirabe sy Ambatolampy ange tsy sarotra, iny tena tsisy fahasarotana mihitsy. Fa ny any amin'ny faritra sasany zany, ohatrany tamin'ny herintaona misy mandeha any maro antsehitra, misy voaterina lefa roplanina mihitsy. Le entana nandeha tany maro antsehitra zao nalefa roplanina, nosy Belleville nalefa roplanina, ny tany a Fordovin nalefa roplanina. Ejana be dia efa zany ny zavatra ataonao le olona tsy mety miantoka firehefa dia ny tena ihany miantoka ali. Mbola misy misoloko indray ave tsy voaray ny entana fa averenyny vola. Avy eo anananay pirofo ta teoriana hoe lasany ihany ny vola sady anaovana eny ihany le akanjo toy zay ehe. Ka moa iny hitondra sora vao anaovana fetsifetsehana ohatra zany e. Mbola mandray antsika raha mbola misy tafiditra tolotra moa, raha tsy misy dia hamaky ny ato anaty Facebook tsony misesa zay a. Eny tompo. Allô. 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 Maheno re tompoko. Aty ty liaraza ne. Aty ty liaraza. Allô. Eto maheno anareo any ty liaro. Aty ty liara mitady fisasatian-drona. Kay. Mitady fisian-drona zay ty fisidiovana. Eno tompoko. Voaraiko. Ya, ho anareo any Tuileriana ny kômandin'akanjo anareo any ara zao mbola tsy misy satria mbola tsy hitako izany no anakinako an'le izy. Mbola miandry valiteny kely aho fa raha vao misy zay a dia efa lasa miaraka amin'ny fidiovana ihany koa ny akanjo anareo tompoko. Mbola misy voaray ve? Allô. Maheno tompoko. Saika ambanitany aza sady hoe misy tosy ve mba misy fitaranao ba dia tsy maintsy mamasy makana zafady indrindra. Ay, mety sambany voanakalaza zany olontsika izany. Tena ilana tsy be dia be amin'ilay kohaka tompoko ao. Mety sambany voanakalaza zany manontany zany hoe ty Itosy ve misy fizarana hafo tsy maty. Tena Itosy tena nanana point be dia be mihitsy tamin'ny herintaona. Nanana point be dia be nisy taty amin'ny sampana ny Beravina taty a, teo an-dranona ohatra teo a, tery Ambodrabe, tery amin'ny Krakmanina tery a. Ny teo amin'ny cité Itosy nanana anakitelo zany nareo tamin'ny herintaona. Misy fizarana mazava tsara mihitsy io fa apetrako amin'ny herina ozy aho hoe aiza zay aiza zay zavy le point izaranay an'le afo tsy maty. Zaho aloha mbola tsy misy azoko lazaina satria mbola eo ampandaminana tanteraka izay. Fa amin'ny heriny efa mazava aminareo eto daholo amin'izay zany izy ray manontolo hoe
inona sy ny navy aiza sy aiza ny zavatra misy. Mba afaka mahafantatra ve ozy hoe ahoana inona no angalana an'ilay afitsomaty? Rehefa maka ny afitsomaty kosa nareo a, dia nareo indray mba mahafantatra an'izay zavatra hoentinareo hitondrana an'ilay afitsomaty mody. Zao zao efa hitako mandeha any mibizina fanala, misy mibizina fanala. Samy mba mahita an'izay fitetiavany kely ilay olona rehefa fotoana ohatra n'izao, tsy mekotsiny any izy fa zao ho anareo izay mivarotra aza dia diso manara roatra. Marina fa mandeha ireny zavatra ireny amin'izao fotoana izao fa aza dia diso manara roatra fa aloantsika mandeha amin'ny tokony ho izy ihany. Rehefa mba mahazo tombony kely ianao, ny varotra mihitsy moa izany nefa hoe vol autorisé nge. Rehefa mba mahazo tombony kely ianao mba misy hinanana kely dia mba ataovy amiy fa aza dia mitady fatra-pitadiny tsita sao dia anarin'ny biantanana tompoko. Dia afaka mitondra an'ireny fanala kely ireny nareo, afaka mitondra jiro kapoka nareo, afaka mitondra rendry nareo izay mampety anareo mihitsy. Raha isika ny antso tompoko. Allô. Maheno tompoko. Takambany tany. Eny tompoko. Allô. Maheno tompoko. Takambany tany hoe izay samba fomba hamonjy an'ilay tombovo malagasy. Dia ahoana sy ahoana ny fomba fandehanana amin'izy io azafady tompoko. Izy io moa dia etsika lanonam-bahoaka. Etsy Mahamasina tsika mianakavy lady atoandro fahafolo ny volana maratra tsika dia efa miaraka eo. Misy karazana fampisehoana be da be eo, izay tokotrany aho resaka kely mahakasika ny mpanakanto rehefa avy eo. Misy fampisehoana be da be parain'ny andro eo. Izany hoe efa mba samy mba miomana fotsiny ianareo, mety hoe akanjo mafana, varena, zavatra ohatrany, misy olona mahavita matory ao mihitsy parain'ny andro. Izay moa dia efa tsy matory parain'ny andro fa dia milanona parain'ny andro ao. Lanonana lehibe no mitrango eo Mahamasina eo amin'izany fotoana rehetrarehetra izany. Parain'ny andro tsika dia efa eo. Ny latsanain'ny tontolon'ny andro tsika dia efa eo. Irariana moa izany ho tanteraka amin'ny hatsakany sy ny andavany tokoa ny faniriana sy ny fikasana hoe mba ho andro tsy fiasana nefa andraisaka rama ny andro ny alatsanainy fa raika ambin'ny folo ny volana maritra amin'ity. Efa azo heverina ho manangasanga makany ve ny lalana sa hoe ahoana matoa tonga ny resaka fiahina sy ny isan-karazany? Tsy fantatro aloha fa dia akatahana amin'Andriamanitra ny mahasosy mahatsara dia aoka ho tanteraka soa mahatsara. Makataka ny amorapon'ny mpitondra ihany koa tsika amin'izany mba handavo rary amin'izany fa tena tsika mianakavy manentana ny sekoly rehetra izay efa mpanao sy mpankalaza hatramin'izay sy ireo rehetra izay mbola vao ankalaza dia manentana anareo mianakavy toy izy fa efa mahafinaritra ireny ataonareo ireny. Nahafinaritra ahy dia raiky manokana nitetsy amin'ny sekoly izay nendo ako fony vao nalatsaka ny anatra dia tao amin'izany Masina misely aparibe izany mahandra-patafa voakako hatrany amin'ny fanadinana lehibe ny akarako nakeny amin'ny ny anjery manontolo dia ny Masina misely aparibe sy ny Masindady Sefa Mahamasina no namolavola ny tenanay. Dia tao amin'ny sekoly Masina misely aparibe tao mba vao malagasy firiny sesy izay hitako tena mankalaza mihitsy ry zareo fa dia tena midera tompoko mipaotsatroka tanteraka ho anareo mpikarakara ray manontolo sady kopa-tanana ho an'ny Ramse Pierre tao vao hitako ny fanena tamiko tamin'ny herinandro a. Dia tena mankalaza mihitsy ny Masina misely manao fitafy gasigasy daholo ny mpiara-mianatra dia manao lanonana manao fetifety ao am-pianarana dia mahafinaritra ireny zavatra ataonareo ireny. Misy sekoly vazaza maromaro eto amintsika, ny Collège de France hitako manao, ny Peter Pan hitako manao. Mahafinaritra izany hoe ny vazaza liana amin'ilay antsika maika ve fa antsika sekoly eto an-toerana alefaso etany daholo ny zanakitsika ampitoroy ampahafantaro hitaro aminy ny fahalalana mahasoa tsara ahalalana hoe izao ny lanjan'ny fahasoavana, ny lanjan'ny fomban-drazana, ny lanjan'ny fanambinana, ny entin-drazana amin'ny fandalana ny ty zavatra ity. Aleo mba ho fantatry ny ankizy fa tsy dia tantaran'ny Hitler menaka foana ny andeha letika ao an-tsainy ao sy ny tantaran'ny haombary sy ny valala fa aleoko izy mba halala ny kolontsainy, ny taom-baovaony, ny fomba fatao izany hoe tatao, ny santabary, ny hanimpitoloha, ny zavatra rehetra izay mifamatotra amin'izany. Ka ho anareo ilay sambany voakalaza tongava fa tsy hanenenanareo ary indrindra ihany koa tsy misy dia zavatra be hoe homanina fa mety hoe mba asiana vola kely ihany anetsikinana any satria mety mba misy sakafo kely ho vidividianareo tsy antery a. Raha ohatra moa nareo hitondra sakafo miala avy any an-trano tsisy olana fa ao amin'ny toerana izay misy anay tandremo fa tsy hidirana kisoa, tsy hidirana tongolo gasy, tsy hidirana kisoa, tsy hidirana tongolo gasy eo Mahamasina fa sao dia mieritreritra hoe hitondra sakafo avy any an-trano dia efa sorokosoa be efa nampandriana amin'ny ana madinika tsara nasiana tongolo gasy kely hoe mihinsitra miolanao ny tenda izany ho be teo a. Fa dia aleontsika hifanaja tsara amin'ny fomba sy ny fanao sy ny fady. Tsy misy olana izany rehetrarehetra izany a, ataovy izay mampilamina. Ory ihany koa afaka mpitombona indray ve hono, afaka mpitombona indray ve hono ny fatran'ny fidiovana fa tsy ampy ory madamina solo ary izay a rehefa mizara maimaipoana. Miteny aminao aho fa mividika azo tamin'ny heritaona fotsiny nefa mahatratra roa ambin'ny folo tapitrisa. Zavatra tsy tokony ho resahako eto izany fa indraindray moa tsika misy betiko raha vao tsy mahay mankasitraka ohatran'izay a.
te apa fatariko kelana za rombe folo tapitrisa vidika azo fotsiny izany nefa tompoko dia vola miala ty apôsiko fa tsy misy hoe izy any andeha anoana an'izany izy any anao an'izany dia ireo azo ireo sarainay mamepona ho anareo dia vola mampakarina ndray efa raha ny teny hoe alefa so ary le rombe folo tapitrisa fa tena mekinareo vazivazy raha an-dalana fa mba ataontsika zay mba mampahampy an'la zavatra rehetrarehetra kosa moa hoe efa mba tena mba miezaka izay manao an'izay hoe anamaivanana mihitsy ny zavatra rehetra mipaka any aminareo satria misy olona irahana mandeha vidividiovana izy any amin'ny varotra tapakazo mandrava sarotra nasainy vidiny bokalany ho eto amin'ny mody fa nazava nao saina alainy bolilany ho eto amin'ny mody odifady nasaina alainy tsy tafototra ny tonga any any an-trano dia mikorotana amin'ny fainan'izy mianakavy toy za hoe aloha mihitsy nangatsika izaramaimaipoana vitatsitsika vita vavaka tsara tsodrano dinika esitatraka ary fahasalamana fampizarana mivoaka ray manontolo dia mba zay no nanaovana an'io maimaipoana raha ny tena marina ange raha reny tsy fahombiazantsika atao mamasiny ireny zany hoe amin'ity moa efa mba nangataka toerana lehibe lavitra tsika mba tokony ho ampy antsika mianakavy rahana mikorana sy mifaly misonenika eo fa raha reny toerana ireny ange ny tokony hoe nasiana bie fidirana marina mafy tena imenomenina anany ray nareo hoe ataoko bizina ny fombandrazany hoe avadika vola sy ny tariny fa zao efa tsy nanisy fidiram-bola mihitsy ange zay miteny aminareo aho fa na ny artista aza ny mpanakanto aza ange miakatra eo tena hoe amin'ny fomba dio amin'ny fitiavatanindrazana nanaovan'ny fampisehoana fa ianao no mba miezaky ny mahalala sahala fampisehoana gratuit jerevanareo efa tsisy vola alohanareo ny ragasy alohanareo efa ijerevanareo efa tsisy vola alohanareo ny fidiovana ny fanala zarainay maimaipoana n'inona rehetra zay nge zara foana e fa rehefa tena mba tery moa zany le fahafahana ara-potoana fahafahana ara-bola inona moa ny azonay atao fa dia eo tsika mianakavy zay tompoko le fandehany fa tsy hoe tsy fititsy te ampitombo akory ay makasitraka mahay makasitraka foana ka fa efa tafiditra dia raha voalany dia mampiferinaina be ndry eny e ataontsika zay mampilamima rea ataontsika zay mampilamima ataontsika zay mahasoma tsara fa aza matahotra nareo amin'izany efa mijery nyvahaolana rehetra iny ko fa anareo manjifa azy mandritra ny tontolo androm-piainana rehetrarehetra iny fa ho avintsika fa aza taitra natodina foana zay angamba no fandehany za mbola manana fanalana ampiasaina tamin'ny heritaona e tonga dia alefa so hoety mihitsy fa iny zany efa mitahiry indray ny heriny afi tsy maty hatramin'izay tonga dia toy izo aiza izy teo alohany isahatra hitako izay teo ohatra ny tokony aliana mba ataovy mba tratra lera firavana mody ariva lay fizarana le fitiovana fa maraina mandeha miasa maraina tsy tratra amin'ny maka azy amin'ny valoka hatramin'ny dimy ihany moa zany izay no eo amin'ny valoka hatramin'ny rehefa mizara fitiovana indray hitako eo hoe amin'ny valoka hatramin'ny firy ny azonay atao fa ny polosin'ny t-shirt aloha dia hatramin'ny dimy ariva no eo mamasiny zay eo amin'ny omanity mamasiny zay ny fandehany amarana nyfandarantsika tolotra alatsao indray mandeha ary le capture misy an'le commandeny any amin'ny faritra ange azafady indrindra sady tonga dia ho fitiniko indray miaraka nyresaka ray manontolo a tsy mandray antso mivantana tsony tsika aloha zany ndao ary ho anareo any Antsirabe ay misy mangataka numéro a madame tombonina tato teo any zao a ny tena marina ny Antsirabe kely de kely le Antsirabe ao tanàna tsy azo ampirafesana fa raha ao anao mampirafitratra akaiky kely le Antsirabe dikan'izay lao Antsirabe mba ny safidy manokana mba tsy asiana numéro zany madame Tomoina fa tena tsisy tsy mahafantatra azy raha tonga eo amparkina be vovoko nareo hoe raha miala ataoko hoe avy any amin'ny lavitra nareo raha eny ambomena azy amin'ny miala mety mbola posina dimanjato sy arivo sa roa arivo makeo zavatra tena tsotra kely zay mandana makeo resaka madame Tomoina reo amin'ny grossiste boisson ampitantsena ny be akotra amin'ny manga be io eo ampitany io ny grossiste boisson ao nareo mifampiresaka parkina be vovoka aty amin'ny pave zay resaka zay ny amahazo arivo tompoko ho any Antsirabe zay ho ana Ambatolampy manao commande mazavy nareo amin'ny mana HGS na i madame Mananjoa zany na nareo miantso ny 34 04 502 28 ho an'ny any Majanga miantso nareo manoratra nareo any amin'ny Bali Tarakoto na miantso ny 033 63 433 41 ho an'ny any Tomasina manoratra nareo amin'ny Jayara Zafy na manantona mivantana eny amin'ny Saint Joseph Passo Mazava na miantso ny 34 36 390 19 34 36 390 19 ho anareo any Manoro manoratra afatra miafina nareo any amin'ny ambiny Tsoratoviny Aina na manantona mivantana eo amin'ny Baby Foot Bazar kely dia mitady any idadantsika na miantso avetrany ny 38 30 291 55 038 30 291 55 ho anareo any fianaratsoa manoratra nareo amin'ny Tsirin'Andrianina Tsiry
namana atao namivantana ao amin'ny tsira informatika eo Antarandolo eo amin'ny vavalalana itsofoka ho an'ny Salava eo ampitany station Shell na ny 0-34-06-380-69 izay zany ny fianaratsoa ny any andapa manoratra nareo any amin'ny Aron Mura na manantona ny meso Aron mivantana ao amin'ny radio RL andapa na miantso ny 34-88-988-97 izay zany fandehan'io afaka miala amin'izay io itolotra zay tsy mbola maharaka eto dia afaka mihaino radio indray nareo avy eo rehefa avy eo mazava tsara indray iny akoatr'izay afaka mijery facebook indray nareo dia ao iny ho antsika eto Antananarivo manomboka rahapitso maraina amin'ny valo etsy amin'ny Humanity Mahamasina Humanity farany andatsahany tolotra an'ilay sarin'ny Humanity a Humanity Mahamasina no alehanareo amin'ny polo sy ny t-shirt ho an'ny taombavao malagasy amin'ity manomboka rahapitso maraina amin'ny valo hatramin'ny 5 izay tompoko no hitanareo ao io toeran'io ilay izy io anaty boribory menamena io sarisarina boribory moa fa tsy je mahaboribory an'izao saritanin'ny afrika menamena io lalana iakatra hoeny providence io ambonikelyny resto jady eo ampitany sainte famille mahamasina Humanity ny soratra eo na the barbeur ho anareo zay mijery avy any ambony zany dia zay no hitanareo eo ao zay no hitanareo rahapitso manomboka ny valo polos t-shirt ho any taombavao malagasy 2 alina ariary na 5 arivo sy 3 alina ariary ny polo tompoko zay zany ny fandehany antitraterina ny soavatsara ten'andriamanitra eninareo manomboka amin'ny lady eo indray ny fandehan'ny afitsomaty sy ny fandaram-potoana feno ny tena toerana mazava ao Mahamasina hoe aiza ao Mahamasina tsika ny makalaza fa dia ao Mahamasina moa zany nivon'ny fankalazana hatramin'izay efa nahazatra antsika ihany koa manao ny soavatsara ten'andriaramanitra tompoko mankasitraka mankatela naharitra ny ainao hatramin'ny farany rehefa tena mandeha mivantana ao fandarana dia vetivety kely dia tapitre dia mankasitraka ny namana atao amin'ny lafin'ny teknika itolotra atao amin'ny lafin'ny sary tsy olona atao amin'ny lafin'ny feo dia isika mianakavy nivon'ny tokantrano ambindrary ho andairatsodrano anana ny fahasalamana tonga lafatra hiakatra soamatsara tompoko ny varitsika anao fararano ampifaliana ampitiavany isika mianakavy dinika heristanjaka ary fahasalamana tafitasoa amin'izay atao tsy tery lalina foana sampona miala ny saritaka fahasoavana antsika mianakavy tompoko mandra-peona andray ary Isangano, Isangano, Fazana, Tijasijara, Isangano, Isangano, Fazana, Tijasijara, Isangano, Isangano, Fazana, Tijasijara,